Anisan'ny fety ankalazan'ny mpino kristiana ny pentekosta. Ho an'ireo fiangonana misokatra izay sendranay, dia nanambara ireo tompony andraikitra fa izy tokoa ny fitaovam-pivavahana ary izany izy ireo hatrany ny fampanajana ireo fepetra ara-pahasalamana rehetra, manao aritava, manasa tanana ary tsy mihoatra ny 50 ny olona ao anaty efitrano fiangonana. Ny alahadin'ny pentekosta moa izany dia miditra interny fiangonana. Ao mpanajana tanteraka ireo fepetra izay manapetraka ny fitoram-panjakana. Efa nanomana izay na ny gel na ny ranon-tsavony, rano sy ny savony ay sasany olona tanana ary keo ajaina tsara mihitsy ny hoe ray metatra ny elanelana ao am-piangonanao. Ny zakan'ny fiangonana zao raha tonga daholo indrindra rehefa hoe fety lehibe ohatran'izao dia mazaka ny 5 arivo sy 8 alina ny fiangonana. Nefa ireo loko nefa dia zana ho aparitaka any amin'ny zanam-piangonana madinidinika mba tsy tangorona be izany ilay olona mba azotsika miaro ity valana aretin'izay. Toraka izany ihany koa ny teto amin'ny FGKM Antany Menandrefana. Araka ny voalaza ny mpitandrina Gilbert Ralson, dia fidirana roa no tanterahana ny sabotsy ary telo kosa ny alahady. Noferana kosa ho an'ity fiangonana ity manokana ny fandehananaireo olona marefo toy ny beantitra sy ny ankizy mamonjy ny fitaovam-pivavahana mba hialana amin'ny mety hipartahany tsy mikaretina koronavirus. Milaza ny ampiasa efitrano hafa manokana fanampiny ahafahan'ireo kristiana miaraka miombam-bavaka izy ireo. Misy ihany koa na izany azy ireo nisafidy manokana ny tsy mbola hisokatra toy ny fiangonana katolika. Ho azy ireo dia arahany mpino mivantana amin'ny tambazotra tserasera Facebook amin'ny fahitalavitra sy ny radio ny fitaovam-pivavahana iombonana. Amin'izao fotoana pentekôte izao moa ny pretra manao lamesa dia ny kristiana miombona amin'izay fa entanina ny olona mba hanaraka tsara amin'ny radio na fahitalavitra. Ny fahitalavitra moa dia iarahana amin'ny evêkam-panampiratanan'Antananarivo izay no fankalazana azo atao. Eto amin'ny paroasy ihany mbola tsisy ninina azo atao roa hatreto. Miandry ny fanambarana avoaka amin'ny tanatohatra ambony izy afaka manao an'izany. Ngeza be ilay fiangonana e, dia izay izany mieritreritra sady efa mba niresaka tamin'ny olona izay eo amin'ny fitondrana ihany a fa sy no mihoatra kely ny tena marina satria ngeza be ilay fiangonana dia azonay ajaina tsara mihitsy izany a dia hoe ray metatra na mihoatra aza ao am-piangonana. Na izany aza, maniry ny hahafahana mampitombo ny isan'ireo kristianina afaka miombam-bavaka kosa ny ao amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy akorondrano.